Dia faly miaraka aminandray atao anaty ity fandarana zigzag vaovao be ity indray. Dia tiako foana moa miaraka aminareo eto afaly makany sary tahaka ny mahazatra rehefa ohatran'izao. Dia fitoana moa izany ilay fanomezana rehefa lahatoatran'izao manomboka ny fito ora sy efa ny hariva foana dia ny famerenana dia isaky ny talata sy ny alakamisy. Fa rehefa avy antsika miresadresaka bebe kokoa mikasika an'izay fandao avy hatrantsika tonga dia hiditra ao anatin'ny classement. Kau betul, nanti kita juga dihitung melarang faropulo. Ia melarang faropulo ada itu nanti tak kya manalia amli irawe mananjala manambadi. Nyuruna zarnisti angku de. Si tatara manal zany rehefa mihira dia hafa mihitsy ny azy ny zavatra resahany ao anatin'ilay hira e. Ao anatin'io izao dia mikasikasika na mpivady mandeha miantsena ny tondrony ao hoe ohatra izao zany ianao rehefa sady manambady ianao no manam-bola dia ohatr'izay ny fandehany. Eo amin'ny lalana fahasivy ambin'ny folo kosa ahitana ny tarika asafa izay voninitra tamin'ny herinandro a miaraka amin'ilay hira hoe misaotra Jehovah izay mahafinaritra dia mahafinaritra ihany koa ny hohonan-tsariny. Fa ny andeha ho arahantsika izao dia izao a dia hirany DJ Natala sy Alison amin'ilay hira hoe Ma Lady dia rehefa avy eo antsika miverina amin'ny toy ny classement zigzag. I feel things move on now. I feel things.
na fa fito ambin'ny folo sady tsika izao a dia ahitana ny tarika green amin'ilay hira hoe orooro io ihany koa mbola ho alefantsika eto ny oronantsarana fa aza matahotra ianao ireo klipa ireo moa klipa ny hira tao anatao fandaharana izany dia efa nanana daholy a fa arakarak'ilay fifidiananao an'ilay hira izany no andefasanay anazy raha ohatra hoe be mpangataka izao ohatra I manaly a dia hira manaly na lefa rehefa mandritra fandaharana ohatra ao ilay klipa izany dia apatsefona moa fa 0336888888 izany a no andefasanao SMS ifidiananao izay hira tianao indrindra eo amin'ny lanina ambin'ny folo izy atao ny tarika green amin'ilay ireo orooro eo amin'ny faenina ambin'ny folo kosa ny nasy amin'ilay hoe mama dia izao no andeha hoarahantsika entrée na bonus amin'ity herinandro ity dia ny bonustsika ozy izy nareo dia tsy iza fa ibendria amin'ilay hira hoe tsy mamo izany a tsy fantatra aloha fa dia tsy mamo izany ony izy e
Zay ny raha entraîna bonus iny a atao fandarana zigzag ihany koa ireto a dia izahana foana hoe isan-kerinandro izany a dia misy hira vaovao miditra foana ka io arakaraka ireo ihany io angataony hira tianao hiditra misy hira vaovao any anina ny izay anisan'ny ankafizinao mpanakanto ankafizinao dia avy eo a asay vo alefa sotina SMS-nao ampidiro ortsika ilay ohatran'izao a dia ny tena mety moa izany rehefa misy klip izy a indrindraindrindra fa amin'ity fahita lavitra izany any amin'ny radio izy raha tsisy klip tsy tia maninina ihany fa rehefa eto fahita lavitra dia ilaina ihany moa izany ilay klipa hoe mba afahany mandefa ilay izy mba ho hitanareo zay mikasika ny entrée iny any abonus tamin'ity herinandro ity izao ntsika hanarika eo amin'ny laharany fahadimbyfolo ntsika hitana ny larisa miarana miaraka mira medicis na raha ntsika tamin'ny herinandro ny klipan'izy ity a tsy misy roiroy amby roa mbyfolo oratoandro ny tonganady sy singla kosa manaraka azy eo amin'ny laharana fefatra mbyfolo antoine dago sy suprema sy suprema zavadrehetra amin'ley hoe iwana fly eo amin'ny laharana fahatelo mbyfolo a eo faharoa mbyfolo a marion spig and g amin'ley hoe say goodby na raha ntsika tamin'ny herinandro ihany koa norona tsara ny ary zao nandeha hoarahantsika dia ny eo amin'ny fa raika ambin'ny folo dia tsy izy fa i briante sy daty koatra amin'ny lera hoe tsy manino izao dia izao izany atao anatiny fandarana zigzag
Dia misalnya kasar dari itu fandara, na iya itu melarang nafas full saat sih kau, itu melarang nafas full seperti rupul munira lah, jadi itu nanti fandara nanti. Harus aku nih nara rotok apa sih ini kira nawe, 0338888888 Visin kontra vavon kosa ny amlarana fasy ia ny amlarana favaly Stefania amin'ny revet silanika le eo amlarana fa fito onja amin'ny samy mandevitra ny famadika kely ny toerana izy anakiroa izany somary fandipatra kely nanao ohatra tamin'ny herinandro ity a eo amlarana fa enina mitarika izay tsy ny ova fa mbola ihany ny toerana a amin'ny revet mana ihany mandeha raha antsika izao dia irany Mario anakiray a tsy misy masolanao Semana dele que ali sai Tô tirando binário, rida nota Se nem tem sem seu anhorit Ana noza e a falha Rina nona guin Mula zek favorit Tiso ane fa uia na Nido mano eu não tô tapo kawai Ti ao kati sai Uia no mi teriai Fitiavana no ileco izay natono Fa foi que o buia não Masulo anão Oh yeah Eu disse em avelão Ani adrirai Eu dite a quatizai Eu vou fai de nanas anora Eu falei que na Eis que tá na quando ai Andi noi Eu vi de quatizai Baby, di wada Senyeri tatu anansi nyuba wanona Vada matmanjari Seba vita kuna kira za for final Mama tunga saina kina unyadwa Ize mami okina zanin Manatuka kuwa nao Nifuku numitin barai suanori nadekin Tituf kada tiba nitin Jara na belire Baby Na fatara kwa na wire Ya dezira no tsipae Kande valeu kuyan mi pete Ano na manu tamba baby Simi Masuwa nao Oh yeah yeah Baby In avelao Hey Honey adirai Do dita kwa jizai You go fae dena na zano Na you fale kena Tana quando ai Ani oi O vida com a design Baby de Wadão Senheri da tua nati Nuva wanona Maja matma jagizai E fuku no mitzai Maita no tuman Amame lari Tiwa zambula Tavi no anwan Yeah Tena tia não for não na nani Yeah.
quite she's I. Oh, yeah. You go find it, and I know no, that you find it. No, no. This in Avila Ani Andre Lai Teach I Quachi Sai You will find in another no la ya funny key. Eto milarana fahefatritsika, eto milarana fahefatra aloha izany mbola tsy dia tena misy somary nisy sambandidaka kely satria tarika ambotra eto milarana fahefatra teto tamin'ny herinandro a, nefa tsy eo tsony izy amin'izao satria betsaka nareo no fidaliana hira iny a, ka dia eto milarana fahefatra dia misy an'i THT amin'ilay hira hoe Juste Kamo, eo milarana fahatelo kosa indray aza za Lucas Meiza, ie ny hidina tonga dia very plasy anankiroa be izao mihitsiny a amin'ilay hira hoe Tsy Mendrika, ka iza ozy nareo ny eo milarana faharoa izany izao, ny eo milarana faharoa a dia tsy lola intsony koa nefany fa lasa nitarika ambotrina amin'ilay hira hoe avaosiko ny eny dia na milarana voalohany ary izy ao zinareo izay vo lola lola amin'ilay hoe anjara tahaka mahazatra atao natao fandarana zikzaky a reo roa voalohany ireo dia indray toka dia ho arahantsika izao dia izao Vita lutando
Zay de be de be ny tsimbadika nisy veritoerana nisy nahazo toerana zay no fa dia antony classement tony zany ka dia tsy miala amin'izany koa ny zigzag fa dia mitovy amin'ny rehetra ihany amin'ny lafiny iny nety fotsiny ny zahana hoe tsy tapahana zany hira fa mandeha hatrambolokahatra ny farany raha ny fanindrina dia andefan'ireo hira roapolo ireo hatrambolokahatra ny farany fa saingy tsy ampy moa fotoana amin'izany a ka dia zay tratra ihany ny alefa dia anan-kerina zany ny zahana zao tamin'ny tian'io ity izay mamanana fandaharantsika re manasanao foana hifidy a ireo
jeu sanganasa tinao zany ireo hira tinao a larana moa dia efa tsisy fihinanao 0336888888 ka izay ny afaka natolotra anio dia mamey fotoananao a amin'ny herin'ny anio toy izao indray aza dino ireo fidivision antsika amin'ny talata ariva aorinany ireo fampirenanany after ary amin'ny lakamisy maraina aorinany city hunter izay efa develoma daholo.